Fotoan-dehibe ho an'ny mpankafy fiarakodia sy ny tontolon'ny teknolojia ny hetsika Salon de l'Auto izay tanterahana eny amin'ny CCI Ivato eny ny 5 hatramin'ny 8 oktobra ho avy izao. Isan-taona manana ny mampiavaka azy hatrany ny andiany ao anatin'ity. Manodidina ny 3000 eo ny isan'ny fiara vaovao lafo isan-taona, raha toa ka 7000 ny fiara occasion, raha ny fanamarihana izay noentiny teo anivon'ny GCAM na ny Groupement des Concessionnaires Automobiles de Madagascar. Tsy dia mihetsika firy izay antontan'isa izay nanomboka ny taona 2013, araka ny voalazan'ny filohan'ny GCAM androany. Ny GCAM izay tsiahivina fa ivondronan'ny concessionnaire sivy amin'izao. Ça tourne autour de 3000, 2900, 3100, pas d'évolution ni négative ni positive, c'est vraiment assez stable. Maintenant. Nampahafantarina androany teny amin'ny Akoa Ivandry moa ny hetsika Salon de l'Auto andiany faha-11 izay hotanterahina eny amin'ny CCI Ivato ny faha-5 hatramin'ny faha-8 oktobra ho avy izao. Mpanohana ofisialy izany hetsika izany ny Telma. Marihana fa azahoana fiara mitentina 100 tapitrisa ariary eo ny tombola karakarain'ny Telma mandritra io hetsika Salon de l'Auto io. Ny tombola 1000 ariary monja ny fandraisana anjara aminazy, alefa ny hoe Salon de l'Auto miaraka amin'ny anarana amin'ny laharana 034 34 00 777. Dia efa nanomboka tamin'ny voalohan'ny volana septambra ny tombola, dia mifarana amin'ny 8 oktobra amin'ny 3 ora. Dia atao any amin'ny salon ihany koa ny tirage au sort ny fiara zany izay ho azo ao anatin'io Salon de l'Auto io. Le fiara dia misafidy le mandresy rehefa avy eo amin'ny fiara anankisivy atolotry ny GCAM zany. Dia ireo fiara anankisivy ireo ho hita mandritry ny salon ny 5 ka hatramin'ny 8 oktobra any Ivato. Banky mpiara-miombon'antoka amin'ny hetsika Salon de l'Auto ny BNI Madagascar izay manana tolotra toy ny leasing ahafahana mandoa tsikelikely ny vidin'ny fiara. Ny Total dia mpiara-miombon'antoka ofisialy ihany koa, izy irery no kompania tsolika mandray anjara amin'ity hetsika ity. Anisan'ny ampiavaka ity andiany faha-11 ity ny fandraisana anjaran'ireo sampan-draharaha-panjakana samihafa.